Likeo, commenteo sy adoreo ny Tourake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Hitako ny lalana hoe akaiky io e! Courage lah e! Dô lesy hiverina! Efa aloha e, efa aloha ao e, oui. Eh Ben! Lavitra loatra efa maizina ny andro! Ao lesy Ben! Tragno mazava misy jiro. Aty akoho daholo, haingana lesy e! Izy ireo. Mandroso aty am mazava. Ary mazava be ato aminareo eh. Normal zany fa iah mampiasa ny baliaka ao am 600. Home 600, jiro ahantona roa, jiro tube roa, ary jiro misy détecteur de mouvement iray. Ary mbola misy fahitalavitra 32 pouces HD koa an! Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Ah, dadabe. Ahoana dadabe? Ahoana? Ahoana zareo koa? Ahoana mafy? Mipetrano. Isara komisara. Ahoana? Anao mbola mahafinaritra mihitsy anao, mbola mihetsiketsika mihitsy anao dadabe a. Andeha hijery an'i Rafotsy ao amin'ny commissariat ao. Ay. Rafotsy tsisy ilana azy keo. Ah, aza atao an'izany izy fa mba nisy ny fakam-panahy e. Rafotsy ve ao a? Dia ianao ohatran'ny falifaly be ohatr'izao. Ary aiza tsy dia azonao? Rabaina tsy maintsy mihetsiketsika ko. Azonao? Hay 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 hay. Mbola mbola manao papy. Ray, roa, telo, efatra. Ianao anie ohatry ny adaladala dadabe. Petraha aloha. Ka mety hamena ny fanalefahana sazy bebe fa avoaka androany izy. Aa, navoaka sady. Za ve tsy manao risoriso? Ah, Rehefa diso dia diso eh. Izay no efa mifampiresaka daholo izahay rehetra rehetra tao dia hoe ho avoaka androany izy fa mampalahelo efa ramatoa efa lehibe io. Ohatray, firy andro izay? Iray andro ka, omaly. Fa tokony hoe enin'andro ilay izy satria izy nangalatra manga anaky-enina. Nangalatra manga enina dia enin'andro. Tokony enin'andro. Dia efa nandinika izay dia aleo avoaka izy androany fa. Aza mbola avoaka aloha ka. Ohatray dadabe fa tsy tokony ho tsy tokony ho faly ve ianao avoaka izy e. Ary za raha mbola hilaza aminao. Zay eh, ahoana moa izany? Eh, nangalatra ino ty izy? Manga enina izy hoa dia enin'andro izy izany no mba ho fitazominao. Zay izany, aa, andraso aloha. Izy ihany koa anie nangalatra ino ty izy? Tamin'ny herinandro, nangalatra petit pois ray kapoaka, petit pois ray kapoaka, Iza? I Rafotsy. Aa. Petit pois ray kapoaka zany. Ka eny ka zany ange tsisy nahita e. Ie zay nisy nahita zany za nahita an'izany. Petit pois ray kapoaka zany. Dadabe. Enao zany hitory azy e? Aa ke e ny anona ary mbola tsy teneniko am'zany. De ino ty le voanjo ray harona be zay ko nangalariny. Dadabe. Ah! Azoko ny tianao atao a! Ahoana le petit pois ray kapoaka zao misy eo amin'ny ray isainy reny tsy misy. 50 eo eo reny ny voany eo. Dia ho tazomina 60 andro izy. Izay azonao le izy, azonao le izy, azonao le izy, azonao. Dia anao aiza? Oh, oh, dadabe zay. Ka efa mifandaraka hoe ho avoaka izy zany e, azonao. Ka io ty teneno enao nangalatra ino ty izy petit pois, enao hoe nangalatra petit Ka pois. tsisy nitory anie e, Jejo, ka tsisy nitory. Ohatray foroniko nareo koa ohatry ny inona ity re ty izy falifaly ery mivoaka avy any. Ka hitanao izy ko. Shh, teneno ahy nangalatra ery petit pois Sarotra be zany dadabe, mitovy amin'ny mamako anie io e. Shh, tonko tseneno tseneno tony commissaire tony. Teneno izy hoe nangalatra petit pois ray kapoaka hoe de verina ary, verina ary. Shh, oh andeha. Maty programa. Maneno. Partagez les fous rires, les découvertes, les petits plaisirs, les passions, les rencontres inédites, les moments importants, ensemble, autrement. Partagez vos mégas et faites-en profiter à vos proches partout. Tapez le #111 *4 *4 #. Hitanao teo, torake, natolotry Nirimage.